Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro, manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Soka Vitre manolotra anao ny vaovao. Soka Vitre, très sincèrement à votre service. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Couche molle fixe manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Voafeny aretina pesta hono eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana isan-kilan'izay miamitomby isa hatrany ireo matin'ny aretina pesta manerana ny nosy voararany fivoriana manerana ny Madagasikara mianatra kosa ireo mpianatra hoy ny ministry ny fanabeazana. Tsy tokony hisy intsony nitetika atao itetika sakatsakana amin'ny fanatanterana ny fividianana taona 2024 raha nambaran'ny Bahay Lalàna. Tsy eken'ny mponina any amin'ny faritra ny mety fanemorana ny fividianana filoham-pirenena izay tokony atao amin'ny taona 2024 avy izao. Io no nivoatra nandritra ny fitetezam-paritra izay nitodinsain'ny solombavamboaka Mapara lany tao Ambatofinandrana herinandro vitsy izay. Manomboka amin'ity taom-pianarana ity no fitombon'ny volana ianaran'ireo mpianatra eny amin'ny sekoly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana. Ho an'ny mpandinika ny fiarahamonina makasika ny fampianarana tsy mifanaraka amin'ny pedagojika ny fampianarana izany. Maresaka iraisam-pirenena maherin'ny 50 ireo olona namony ainy voakany fitifirana vararaka tao Las Vegas. Lehilahy iray no nitifitra ireo olona njatony nijery ny festival ny mozika country. Nadidinireo arahanao afaka fotoana fohy. Miaraba tompoko lafinaritra tompoko vavy miaraba manokana ihany koa nareo mpanaraka ny vaovao Ankolo TV any amin'ny faritra. Indrinareo manaraka izany amin'ny alalan'ny FM Toamasina, DSTV Antsiranana ary TNTV Fianaratsoa. Nanomboantsika ny vaovao amin'ity alina ity dia ho tanterina aminao anatin'ity fanadadiana manaraka ity ny vokatry ny fanadadiana ny arahany Ankolo TV FM sy ny agence capsule mahakasika ny tokony ho laharam-pahamehana ho an'ny fitondrana ankehitriny. Fezo Rafaly. Araka ny hevitrao, inona no tokony ho laharam-pahamehana ho an'ny fitondrana ankehitriny? Io ny fanontaniana napetraky ny Ankolo TV FM sy ny agence capsule tamin'ny olom-pirenena miisa 9 sy 700 teto Andrenivohitra ny 20 sy ny 17 septambra lasa teo. Valiny toka no nisafidianana tamin'izany, 120 ireo olana anontaniana no nilaza fa ny fanomanana ny fifidianana ho filoham-pirenena amin'ny taona 2024 no tokony ho laharam-pahamehana ho an'ny fitondrana. 17 nilaza fa ny fanatsarana ny lalàna mifeny fifidianana ny tokony himasona ary 20 nilaza fa ny fanovana lalam-panorenana no laharam-pahamehana. Ho an'ny Bahay Lalàna sady mpanao politika nanaovana fanadihadiana, maro ny fanoherana ny fanovana ny lalam-panorenana ankehitriny izay efa tsy eken'ny vahoaka ny fotony koa aza raha ny vokatry ny fanadihadiana no jerena. Tsy mahavita azy intsony ny fitondrana ankehitriny, ny fifidianana sisa andrasana ho tanterahana. Izay mety mahatsara ny lalam-pifidianana izay ataontsika dia tokony atao izay tokony ho vita. Fa raha vao fihetsehana mihitsy ka manana eritreritra hanembotra ny fifidianana dia efa mazava ho azy fa tsy mankasitraka an'izany ny vahoaka malagasy. Ary everiko fa zahay mpanohitra dia tsy misalasala mihitsy mitovy hevitra amin'izany ary manao ny zava-dehibe dia ny ilany fitondram-panjakana io satria hita amin'izao zavatra mitranga amin'ny resaka pesta sy ny zao tsy misy mihitsy ny fitahiana ny vahoaka malagasy. Everinay fa tokony fangatahana ny listan'ireo hoe iza daholo ary ny vonina ilatsaka ahitana hoe
ahoana ny azoana manamboatra ny inona ny zavatra lalana tokony amboarana ary inona mety mbola vito efa tokony aka fepetitsika malagasy satria hitany tsy fahaiza-manao tsy fananana traikefa zay misy amin'ireo mpitondra amin'izao fotoana zao. Ny firosoana amin'ny fifidianana araka izany no heverin'ny vahoaka hitondra fiovana eto amin'ny firenena mandrona ny fahasahiranana misy amin'izao fotoana izao. Tsy tokony hisy intsony ny tetikady sy kajikajy politika isan-kanana ny fanatanterahana io fifidianana io. Raha ny fanazavana hatrany, tsy mametra-pitokisana amin'ny fitondrana misy intsony ny vahoaka manoloana ny tsy fahaiza-mitantana miseho, ny kolikoly. Tsy hitantaratra amin'ny asan'ny mpitondra ihany koa ny politika mpitantanana mazava araka ny filazana hoe gouverner c'est prévoir. Tsy eken'ny mponina any amin'ny faritra ny mety fanemora ny fifidianana filoham-pirenena izay tokony atao amin'ny taona 2024 avy izao. Ino ny votra nandroatra ny fitetezam-paritra izay nataon'ny solombavambahoaka Mapara lany tao Ambato Finandrana herinandro vitsivitsy izay. Miora manitra. Efa todina ny amin'ny fanatanterahana fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2024 ireo vahoaka any amin'ny faritra amin'izao fotoana izao. Tsy eken'izy ireo intsony araka izany ny mety ho fanemorana fifidianana filoham-pirenena izay tokony hotanterahana amin'ny taona 2024 avy izao. Faritra maro teto Madagasikara no nanaovan'ny solombavambahoaka Kristina Razanamahasoa fitsidiana herinandro vitsivitsy izay. Raha nitatitra avy amin'ity solombavambahoaka ity, efa tsy andry ny vahoaka intsony ny fotoana anaovana izay fifidianana filoham-pirenena izay. Araka ny heviny, aina hiteraka korotana eto amin'ny firenena indray ny mety ho fanemorana fifidianana filoham-pirenena. Andeha tany amin'ny faritra Moromani, nandeha za tany ao Matsiatra, nandeha koa za zany tany amin'ny Atsinanana iny fa ny zavatra tsapako ary taraina ny rehetrarehetra dia hoe tsy mahatady intsony, tsy mahandry intsony ny olona an'izany hoe tsy hanaovana, tsy hirosona amin'ny fifidianana filoham-pirenena zany, fa efa tena velo taraina ny rehetrarehetra. Ka raha mbola tsy hiroso amin'izany fifidianana zany dia za dia manana mametraka iaho hoe hisy fitoniana ve raha tsy hiroso amin'izany. Raha ny zava-misy anefa ny fanovana ny andininy vitsivitsy ao anatin'ny lalam-panorenana indray no mamaika ny mpitondra ankehitriny. Fanovana lalam-panorenana izay atao andrebirebena ny sain'ny vahoaka. Tsy misy ny fandraisana andraikitra matotra manoloana ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny nosy sy ny alafon'ny vidim-piainana ho hiatrany ity solombavambahoaka Mapara ity. Aso mahita tsisy tsy mitaraina amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Iny dia tena mafy mihitsy satria dia latsaka isan'andro tsy maintsy misy ny aina afoy. Tsy fandriam-pahalemana dia eo ihany koa ny fahalafosan'ny vidim-piainana. Tena lafo ary tena mitaraina raha tsy mandeha any fotony tsy mahita an'izany ka mahakakany mbola ilazana raha izy teny hoe milamina misosa ny fiainan'ny vahoaka fa ny pitsikera ny te hitsikera loatra zava-misy zany indrindra ty tsy fandriam-pahalemana ary io neny mitarika ny fahantrany. Mitombo isa hatrany araka izany ireo tsy manaiky ny fanemorana ny fifidianana ny filoham-pirenena. Raha tsy aivina, efa nanamafy kory zareo Amerikanina ny amin'ny tsy maintsy hanatanterahana fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2024. Araka ny fanehoan-kevitry ny Masivony Robert Tiamate ny 17 volana septambra lasa teo. Mbola takin'ny Ameriana ihany koa anefa ny fifidianana mangarahara sy eken'ny rehetra amin'ny taona 2024 io. Tsy mankasitraka ny fikasan'ny mpitondra anovana lalam-panorenana ihany koa ny Amerikanina araka ny nambaran'ity Masivony mionona sy miasa eto Madagasikara ity hatrany. Voafeny aretina pesta hoy ny anivon'ny ministeran'ny fahasalamana itsakila amin'izay mitombo isatrany ireo olona matin'ny aretina pesta manerana ny nosy. Voarara ny fivorivoriana mianatra kosa ireo mpianatra hoy ny ministry ny fanabeazam-pirenena Iona Saina. Mitombo hatrany ny salanisa azo avy eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana mahakasika ny valana aretina pesta. Raha ny antotana isa farany tafiakatra 520 ny maty manerana ny nosy. 270 ny isan'ireo olona notiliana ka ny 70 amin'ireo no ahina ho voan'ity aretina pesta ity. Nanomboka ny 2 Aogositra hatramin'ny androany 5 no maty teto Antananarivo. 12 ahina ho voan'ny pesta ka tao Antomadinika, Soavimasoandro, Andraisoro, Manjakaray, Ambodiady, Ambohimanarina, Ankadilalapotsy, Ankarobato, Fort du Chêne, Ampandrinomby, Cité 67 hectares, Anjanahary no nahitana ireo.
Vokatra io fitombon'ny salanisy io miororo ny vahoaka teto Andrenivohitra. Vao maraina ny laharana ny fividianana takombava teny amin'ny farmasia. Ho an'ny fivarotam-panafody teto Mahamasina tsy naharaka ny tolotra ny tinady lany hatramin'ny stock. Filaharam-be ihany koa no hita teny Antananarenina. Ny teto amin'ny 17 hektara isan'ireo nampitombo mialony stockin'izy ireo ka ampy ho an'izay tonga ny vidy. Takombava izay soroana ny pitidrora mety ampifindra ny pesta. 500 ariary ny iray ary iray andro ny tokony hitondrana izany hoy ny farmasianina. Mbola maharaka tolotra amin'izao. Fa tsy hay na mbola hitoy io zavatra io na ahoana fa ny stock mbola betsabetsaka ihany. Lafo aloha hatreto efa betsabetsaka any efa any amin'ny 5 carton any zao lafony zao. Carton ray firy amin'izany? Misy 50 boîte de 50. Izy ity zany tsy hoe izy ity iarovana amin'le koakan'olona zany ohatra say ohatra any amin'ny bus zany misy mikoaka dia manao le masque zany mba tsy azahoana an'le aretina zany. Fiarovana metimety any aloha izy. Ahoana ny tena fiam-potoana misy validité hoe fampiasana azy ity sa mety foana? Normalement zany tokony ray andro dia ariana le masque. Foana avokoa ireo hetsika ahitana fivoriana vokatra ity aretina ity toa ny Madagasikara izay hembotra amin'ny fotoana mahamety azy hoy ny tompona andraikitra. Ny katona ihany koa ny Alliance Française tetsy Andavamamba ho fisoroana ny fifindran'ny aretina pesta. Etsy ankilan'izay mianatra avokoa ny mpianatra rehetra hoy ny ministry ny fanabeazam-pirenena ankoatra ireo nandrarahana fanafody. Androany zao manomboka ny certification eto ambony andro dia mandritra ny 3 andro tsy mianatra. Fa zay sekoly tsy natao dia certification mianatra. Mazava tsara zay fa tsy vahaolana mihitsy no mampijanona ny ankizy tsy mianatra. Raha ny zava-misy tamin'ity androany ity, sekoly maro no tsy nianatra toa ny sekoly Mariamanjaka eny Andohalo. Nahembotra ho amin'ny herinandro ambony ny fidiran'ny mpianatra. Momba izay pesta izay hatrany, foana ho azy io pesta io hoy ny tompona andraikitry ny fahasalamana. Zavatra amin'izao zany matoy mipetraka teto hatramin'izao misy zavatra be dia be tsy mbola voakitika eo ka lasena anatin'ny hoe maladie environnementale izy io. C'est notre environnement. Foana ho azy io ohatran'ny tany Moyen-Âge tany amin'ny Eropa tany. Foana ho azy io pesta io hoy ny tompona andraikitry ny fahasalamana. Midika ve izany fa tsy hisy ny fepetra manokana ho raisin'ny fitondrana. Etsy ankilan'izay mampaneno lakilosy ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé ary milaza fa vola maherin'ny $5,700 no ilaina ao anatin'ny 3 volana raha ifehy ity aretina ity. Tsy hitady izay vola izay ve araka izany ny fitondram-panjakana fa hiandry ny pesta ho foana ho azy eto Madagasikara. Porofin'izany, hôpitaly iray ihany no mitsabo ny pesta eto Madagasikara, ny Chapa na ny centre hospitalière anti-pesteux d'Ambohimiandra. Hôpitaly izay tsy ampy fitaovana sy fikojakojana raha ny tatitry ny OMS hatrany. Fandriana enina sy tranolay iray no andraisan'ireo mila fitsaboana. Tato amin'ity hôpitaly ity hatrany, zaza 10 volana no namony ainy vokatry ny aretina pesta alina. Ambaran'ny ministra ombianombiany ihany koa fa voafehy ity aretina ity. Ny salanisa navoakan'ny OMS anefa mampiseho ny mifanohitra amin'izay. Mitombo hatrany ny maty manerana ny nosy. Mipetraka arak'izany ny fanontaniana. Voafehy marina ve ity aretina ity? Raha ny vaovao farany voaray tamin'ity takariva ity, ankoatra ilay mpanazatra Chechelois eo amin'ny taranja baskety niatrika ny CCCOI izay matin'ny pesta teto amintsika, mpilalao Chechelois iray ihany koa ny fantatra fa voan'ny aretina pesta rehefa tody tsy fahasalamana teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Roa hafa ahina. Mise en quarantaine ny terminal A mankeny amin'ny terminal B ary mesure d'urgence ny eo amin'ny seranam-piaramanidina Ivato vokatra izany. Tranga toy izany ve no ilazan'ny mpitondra fa voafeny pesta ary indrindra ny hoe foana ho azy io avy eo. Raha tsy hivana, aretin'ny taonjato fa 17 ny valana aretina pesta fa saingy amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, io voapirofo io fa mbola misy zany eto Madagasikara. Foana ho azy io anefa no valiteny avy amin'ny tompona andraikitry ny fahasalamana eto amintsika.
mandreva indray ny sampana fampalalam-bavao amin'ny dialina ity tsy zany fandrematoa atri fandrazana jery zay solom-bavim-bahoaka avao fort de fois miarabanao tonga so eto amin'ny sampana fampalalam-bavao fantaniana voalohany apetraka aminao maresaka be zao ty resaka peste ty ahoana fijerinao fihetsika ny fanjakana amin'ny fiparitahan'ity aretina peste eto amintsika miarabanao lalaina miaraba ihany koa ny mpijery ny Cool TV manerana amin'ny Madagasikara. Ny tenako moa zany vao tonga omaly dia ahoana ny agagana rehefa tonga teny Ivato amin'ny fiparitahany vaovao mahakasika nyty fahatongavan'ny peste eto Antananarivo ty. Fa ny zavatra tsapa koa zany nandritra n'izay hatramin'omaly zay dia toa tsy misy ihany fandraisana fanapahan-kevitra izay ataony fitondram-panjakana mahakasika azy ity toa mbola betsaka ihany ny vaovao izay tsy mivoaka ofisialy. Avelantsika eo indray aloha iny fa iresaka kely hoe manao ahoana ny mahakasika ilay pacte de responsabilité izay efa lazain'ny filoha efa miatra izy amin'izao fotoana zao hoe ianao anisan'ny hoe solom-bavim-bahoaka ny teny hoe tsy mbola misy an'izany ahoana indray ny fandehan'izy io. Ia efa nisy ihany moa fotoana ataoko hoe nyresahany anazy iny fa aleo ngamba somary tsy haivina kely ny tantara. Tsy nitady pacte de responsabilité ny solom-bavim-bahoaka tamin'ny fotoan'androny fa ny fampitsaharana ny filoham-pirenena tamin'ny asany ary 420 ny solom-bavim-bahoaka tamin'izay no samy nanaiky fa mila antony amin'ny asany ny filoham-pirenena noho ny tsy fanaran-dalàna maromaro izay nataony. Ho anahy manokana izay nandray anjara tamin'ny fampiatoana ny filoham-pirenena tamin'ny asany tamin'izany andro zany nisy ny tetikasana pacte de responsabilité ny aingavy eny amin'ny antenimieram-pirenena izay nanomboka tamin'izay fotoana izay ka hatramintsika miteny zao dia tsy nahita maso ary averiko eto ihany fa tsy nanao soniany izay pacte de responsabilité zay. Mahakasika zavatra hafa indray no antaniko anao ianao mandalo eto amin'ny Cool TV amin'izao ahoana indray mahakasika an'ilay faridy de 20 izay hetsika ara-kolontsaina ianao moa ny filoha-boninahitra amin'izay hetsika izay ahoana izy io fipetrany amintsika amin'ny teny izao. Ia misaotra betsaka anao amin'izay fanontaniana izay marina tokoa fa eo mpikarakarana ny andian'ny faharoa amin'ny hetsika farady 20 izahay fikambanana maleotena ao Faradofay ary izaho moa no filoha-boninahitra n'io fikambanana io. No karakaraina tamin'ny faha 1 ny volana septambra lasa teo ny fanomboana ofisialy an'io hetsika farady 20 io izay nanasana ny ray aman-dreny tao an-tanàna dia ny préfet sy ny ben'ny tanàna ary nampahafantarina mivoaka rehetrarehetra amin'ny Faradofay fa manomboka teo zany dia efa manomana tsikelikely an'ilay hetsika andian'ny faharoa zahay. Mamela anahy ianao angamba lalaina anazava kely ny andiany voalohany izay notanterahanay tamin'ny herintaona fa tanteraka somatsara tokoa ilay izy na dia ataoko hoe nisy ihany ny fikasana anakasakana ny fanatanterahana azy iny izay tsy iza monina anao an'izay fa ny lehibe ny faritra anosy izy matetika moa ny azy rehefa tsy avy any amin'zareo no miainga ny hetsika ohatran'io dia tsy mety aminazy izay zavatra zay. Ahoana ny atairana raha ohatra ka navadika zavatra hafa ny fahatongavany préfet nanotrona an'izay fanokafana amin'ny fomba ofisialy izay nataona izay fa 3 andro taorianan'iny izy dia nisorona tamin'ny toerany dia ny lehibe ny faritra ihany koa no mamadika n'izay resaka zay aty ambony aty hoe niaran'ny vory tamin'ny mapara ny lehibe ny filehovany Tolaniaro izay tena diso tanteraka izay zavatra zay ary mety hanimba zavatra betsaka amin'ny hoavin'io tanàna ny Faradofay io amin'izay mety ho filaminan'ny vahoaka raha izay foana ny mitoy. Fa inona tena inareo anaty ambadika ty raharaha ty? Ia ny akoatran'iny farady 20 iny ny zavatra ina amin'ny ankapobeny any Faradofay dia ny mety ho fipoahana ara-sosialy hitranga atsoatsy satria tsara ihany ny marina fa ny préfet vaovao izay nitendren'ny fanjakana hipetraka any Faradofay dia voalohany aloha zany izy sady vahiny no miaramila
ny ataoko hoe nampiavaka niny préfet ny tolaniaro iny zay mbola hoangatany vahoaka ihany raha mbola azo atao zay a ny amerenana anazy amin'ny toerany satria olona sady nahay nandamin'olana izy a no nanana fiarahamonina tamin'ny rehetrarehetra tsy nanavaka na dia hoe niara-niasa kaiky ara tamin'ny fitondram-panjakana zava-misy amin'ny mahavahiny an'ity préfet vaovao ty dia mety zay dossier rehetrarehetra ho alefan'olona eo satria tsy fantany ny tantaran'ny fort dauphin hatramin'izay a dia mety handray fanapahan-kevitra izy ary zay fanapahan-kevitra zay no tena ahina ampisan'izay fipoahana ara-sosialy zay a ampitroatra ny vahoaka ary a sady vao maika moa zany a animba nyty a fitondrana ty ny any fort dauphin raha teo moa zany ary zay ngamba mety mahatonga ny lehibe ny faritra lasa mialatsiny fa ohatra mananao foana efa tsy resy lahatra tsony amin'izay paikady rehetrarehetra sy fampiresahana rehetrarehetra ataony fitondram-panjakana ankasitrahanao vahiny teto amin'ny sampalala fampalalam-baovao ary antsika kaikany makasika nyity raharaha ty misaotra betsaka anao ary lalaina ary misaotra ihany koa ny mpijery ny Cool TV mandra-piona nanoizantsika ny vaovao kosa indray dia manomboka amin'ity taom-pianarana ity ny fitombon'ny volana ianaran'ireo mpianatra eny amin'ny sekoly miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana ho an'ny mpandinika fiarahamonina tsy mifanaraka amin'ny pedagojika ny fampianarana izany misokatra androany moa ny taom-pianarana 17 20 misy alarana arzona Raika ambin'ny folo volana raha toka folo volana hatramin'izay ny faharetany taom-pianarana eto Madagasikara manomboka amin'ity taom-pianarana 17 sy 20 ity. Manomboka miatra amin'ity taom-pianarana ity izany saingy tsy mahafantatra izany ireo ray aman-dreny sindranay. Ho an'ireo mahafantatra kosa dia milaza fa tsy maintsy manaiky rehefa izay no apetraky ny fanjakana. Raha reto zanako reto aloha dia manomboka septembre zareo niditra teo 15 septembre dia mifarana mois de juin. Mois io ngamba zay io arakaraka le ino moa le sekoly ihany fa rehefa mitena sekoly hoe mianatra ny ankizy jusqu'à mois de juillet dia tsy afaka manoatra fa tsy maintsy manaraka an'izay. Le izy aloha raha ny eritreretina tsy ao anatin'ny eritreritra fa zany hoe mila misy zavatra ampiafiana zany raha tsy maintsy andoha écolage amin'izay 11 mois zay. Folo volana mety aloha amin'ilay fianaran'ilay ankizy volana sy ilay vola fotsiny zany sahirana satria tsy maintsy mitombo indray ny dépense lany amin'izay. Efa vonona amin'izay ve nareo amin'ity? Tsy maintsy hoe vonona satria mampianatra ankizy. Ity fampitombona ny volana ianarana an-tsekoly ity izay tafiditra ao anatin'ny PSE na ny plan sectoriel de l'éducation. Raha ny fanazavany mpandinika fiarahamonina mikasika ny fampianarana nanaovanay ny fanadihadiana. Raha ny zava-misy eto amin'ny firenena tsy mifanaraka amin'ny pedagojia ny fampianarana izany. Andorera olona zay mba zavatra mahasoa amin'izay ny olosony. Rehefa mba misy zavatra atao dia mba mivoky, mba mifanakalo hevitra fa raha hoe raika amby folo volana no anaovana ny taom-pianarana dia ohatrany hoe fitadiavam-bola ve zany satria ho an'ny école privé zany dia tena resaka tena hoe zany hoe biziny ity mba ataro amin'izay le eritreritra bizina le raha olona marina fa pédagogiquement parlant, psychologiquement parlant, techniquement parlant tsy mitombona zany raika amby folo volana zany no atao taom-pianarana. Za zany tsy manana zavatra hafa mihitsy ny hoe bon hoe lazaina tsy fanakiana zany fa mba avoio kosa moa ireo olona manana traika efa rehetra mihitsy amin'ity fampianarana ity eto Madagasikara fa mba ataoko hoe manana azy zany. Mba nisy sany nanao science de l'éducation zany, mba nisy nanao resaka mihitsy fampianarana avy any fotony mihitsy, sakodo mihitsy mba tafakatra any ambonimbony any fa mba eno ihany le ray olona mba asio fetrany kosa moa. Ankoatr'izay fitombon'ny volana ianarana izay, isan'ny fiovana isy ihany koa ny fanafoanana ny fanadina-mpanjakana CEPE izay mbola tsy hatra amin'ity taona ity raha ny fanadihadiana natao. Hatreto, mitsipaka io fampitomboana ny volana ianarana io ny tompon'andraikitra ny amin'ireo sekoly katolika. Androandro oktobra no daty voatondro ho fidirana ofisialy ho an'ireo sekoly eto andrenivohitra ho an'ity taom-pianarana 17 sy 20 12 sy 20 ity. Ahatra raika amby folo volana izay taom-pianarana izay, izany hoe manomboka ny volana oktobra ary mifarana any amin'ny volana septambra 12 sy 20.
Vaolana maharitra manoloana ny fananantany no ilaina ampilamina ny fiarahamonina ho ny filohan'ny syndicat ny inspecteur de domaine tokony hojerena manokana amin'izany ny andindininy momba ny bokirovitra sy ny tanin'olon-tsotra efa manana titre Gaëtan Andriatsilavo. Nisy ny projet de loi sur la propriété privée titrée na ny PPT nivoaka tamin'ny filan-kevitry ny gouvernemanta sy ny filan-kevitry ny ministra ny herinandro lasa teo. Misy teboka tokony ho hatsarainy zany hoy ny syndicat ny inspecteur de domaine ary misy tokony hojerena akaiky. Ohatra amin'izany ny hoe andrasany be sy ny maro ny andininy momba ny bokirovitra. Misedra olana amin'izany avokoa ny mponina manerana ny nosy, indrindra ny eto Antananarivo renivohitra. Ny tena andrasana vahoaka malagasy rehetrarehetra anatin'iny dia ilay disposition na ny andininy makasika ny bokirovitra satria dia raha malala fa ny eto Antananarivo manokana dia misedra mafy olana makasika ny bokirovitra io minotsika fa atoato dia voavaza satria dia voalaza ao fametrahana tribunal manokana tribunal spécial terrier misahana ny fitsarana ireo bokirovitra ireo famerenana indray ny zon'ny olona ao anatin'iny. Ankoatr'izay tokony hojerena ihany koa ny lalàna momba ny tanin'olon-tsotra efa manana titre. Tafiditra anatin'izay koa ny fanatsarana ny lalàna makasika ny tanin'olon-tsotra efa manana titre ka dia hitantsika eo ny fahalan'izay lalàna izay na dia misy andininy vitsivitsy ary ataontsika hoe ray manana olana satria dia tsy araky ny eritreretan'ny mpiasa fananantany izay anisany notakiana tamin'ny 2015 ny sorona tao anatin'io andinin-dalàna io izay tsy nierana tamin'ny mpiara-miasa akoriny fa amin'ny herinandro moa andinika ny inspecteur de domaine misy fivoriana makasika an'io dia hodinianao makasika an'izay satria amin'ny 5-6 zany ny assemblée générale ny inspecteur de domaine eto Antananarivo any amin'ny la résidence Ankerana dia tsy maintsy dia efa tafiditra ao anatin'ny ordre de jour zay dia hodiniana makasika an'izay. Ny fahadimy sy ny fahaenina ny volana oktobra ho avy izao araka izany no hivory ny inspecteur de domaine eto amintsika hiara-hidinika ny vahaolana aroso amahana ny olany fananantany eto amintsika. Ity farany izay ny anahazo vahana eto amintsika hatramin'ny fiandohan'ity taona 17 ity. Andalo eny anivon'ny antenimera rotota mandritra ny fivoriana faharoa izay sokatra ny volana oktobra izao ny volavolan-dalàna mahakasika ny zokula ho ny ministra ny mponina Ontina Realy nandritra ny andro iraisam-pirenena ny zokula ny alahady teo fanadina. Ny fametrahana ny karatra maitso an-trano no takin'ireo zokiolona isaky ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zokiolona tafiditra ao anatin'ilay lalàna mikasika ny zokiolona izay efa lany teny anivon'ny antemera-pirenena sy ny antemeran-doholona tamin'ny taona 2024 io karatra maitso io saingy tsy tanteraka ny famoahana na ny promulgation an'ilay lalàna noho ny krizy teto amin'ny firenena sy fotoana teo aoriana dia nanatanteraka ny fanitsiana ilay volavolan-dalàna ny ministera am-ponina mba hifanaraka amin'ny zava-misy iainan'ny zokiolona. Isokatra ny fivorian'ny antenimera-pirenena sy ny antenimera-doholona ary dia tsy maintsy miditra eny amin'ny antenimera-pirenena sy ny antenimera-doholona amin'ity fotoam-pivoriana faharoa ity io lalàna mikasika ny zokiolona io. Tsara ho fantatritsika fa ny 900 isan-jato ny zokiolona, izany hoe 900 isan-jato ny vahoaka malagasy mihitsy dia rehefa lasa zokiolona izy rehefa avy eo tsy mandray fisotrondronono. Mikasika fisotrondronono dia napiakabeo mikasika ny andro izay miatra amin'ireo zokiolona ny solombavam-bahoaka voafidy tao Sambava, Mamangy Norbert, antsoina hoe député Jack. Aleny kinapy ny volandro mbola matanjaka, leva ndengalazina amin'ny kinapy sy any, tsisy tsy fatifaty natavatazy tadiaby. Andra reka zao koa amin'ny kinapy sy mivakabangaka. Epaka ho amin'io. Mampalahelo anareo betogno, mampalahelo. Manapaka karama tsisy keskilia tonga dia bolo. Mba vetivety amin'izay dia angala fisotrondronono, tsisy tsy fatifaty nataratasy, tsy tsakarana. Notolora ministera am-ponina Tosika Rabola amin'ny alalan'ny vatsinangonana amin'ny tetena 9 ariary isan'olona ireo zokiolona marefo misy 500 tao amin'ny distrika 4 ao amin'ny faritra Sava. Masamba zegny mbo mahita ministra karaha iny izatsika tsara be zegny miahy sady mijery atsika aty amin'ny faritra Sava.
efa nahazo ny azy a tamin'ny zomany tany andapa nahazo omaly a iantala sy voemara ary androany zay faly manolotra n'izany vatsinankonana 9 ariary isan'olona isaky ny ray aman-dreny misy 200 ianareo a no mahazo zany a eto Sambava. Nahitana zokiolona mihoatra ny 100 taona miisa 4 tany amin'ny faritra Sava ka ny 3 dia vehivavy 100 taona sy 4 amin'ny 100 taona ary 20 amin'ny 100 taona. Tokana ihany kosa ny lehilahy izay efa mahatratra 20 amin'ny 100 taona ankehitriny. Notokanana nandritra fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zokiolona tany amin'ny faritra Sava koa ny fitoerana fihaonana sy fialamboly ho an'ny zokiolona na ny Kapa tao Voemara. Notolorana fitaovana kosa ny tao Andapa sy Antalahy ary napetraka ny vady fehizoro ho fanorenana ny Kapa ho an'ny zokiolona ao Sambava. Antony safidianan'ny ministera am-ponina ny faritra Sava tamin'izao fankalazana izao koa ny mba hahafahana manohy ny fanampiana amin'ny fanarenana ny fiainam-ponina tao aorian'ny fandalovan'andrivo-doza Enao tamin'ny volana Marsa. Olona tena sahirana misa 2 tao amin'ny komina Ampohibe ao amin'ny distrikany Antalahy koa noho izany no notoloran'ny ministera am-ponina Tosika Araboly amin'ny alalan'ny asa tanamaro na IMO. Alohan'ny anarantsika ny toy ny vaovao ireto misy dokavarotra. Pour une gestion optimale de votre consommation carburant, choisissez la sécurité avec la carte Galana. Utilisable dans toutes les stations-service, 0 frais, pratique et sécurisé. Un système de paiement facile à utiliser pour une large gamme de produits et services. Disponible en prépayé ou en post-payé dans les agences Galana dans tout Madagascar. Facilitez-vous la vie avec la carte. Galana, notre énergie à votre service. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank, Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé. Plus qu'une identité, c'est une valeur. Plus qu'un choix, c'est une passion. Le Salon de l'Auto 11e édition, organisé par le GCAM au CCI VAT du 5 au 8 octobre 2017. Nouveautés automobiles, rencontres professionnelles, achat de véhicules et accessoires. Participez à la tombola SMS en envoyant Salon Auto, espace non complet au 034 34 00 777 et gagnez une voiture neuve. Sponsor officiel, Telma. Partenaire officiel, BNI Madagascar, Total Madagascar. Le Salon de l'Auto 11e édition au CCI VAT du 5 au 8 octobre 2017. Chez Géant du Meuble, toutes les tendances déco sont réunies pour donner le temps à votre intérieur. Salon en tissu à partir de 2 500 000 $. Pour agrémenter votre mobilier, pour concevoir, aménager et décorer votre salle à manger de manière originale, découvrez de nombreuses idées innovantes dans notre showroom. Et notre large choix de chambres à coucher pour une pièce cosy et design où coexistent l'intime et le repos. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble, Tanzbat et Béorirk, téléphone 22 571 73. Pour une gestion optimale de votre consommation carburant, choisissez la sécurité avec la carte Galana. Utilisable dans toutes les stations-service, 0 frais, pratique et sécurisé. Un système de paiement facile à utiliser pour une large gamme de produits et services. Disponible en prépayé ou en post-payé dans les agences Galana dans tout Madagascar. Facilitez-vous la vie avec la carte. Galana, notre énergie à votre service. Une dose de chaleur et attendre le temps qu'il faut pour cueillir le goût. Chez Le Sieur, nous récoltons votre confiance en allant chercher le meilleur des œufs frais chez eux. Avant de les confier à des mains expertes, chez nous, et vous donner le meilleur de la mayonnaise, chez vous.
Et les huiles Lossior sont aussi les meilleures. Mivelona eto amin'ny fampahalalam-baovao isika fianakaviana iray no nisy nanafika ny volana septambra lasa teo tany amin'ny Fokotany Antsampandrano distrikana Tanyfotsy. Miororo tanteraka ny fianakaviana ny arambona noho ny tsindry azo lena sy ny fandrahonana mahazo azy ireo ankehitriny. Tsy nazahoana vaovao atretony avy amin'ny mpitandro ny filaminana any an-toerana Narindra-Nandriamanana. Manjaka ny fanaovana raha-matahora eto Madagasikara. Faritra maro no misedra ny fanarahotam-pahefy tao anatin'ny taona maro izao. Isan'izany ny fianakaviana iray tany Antsampandrano distrika Tanyfotsy. Tao aorianan'ny tsindry sy fandrahonana nahazo ny fianakaviana ny volana Jolay lasa teo, nisy nanafika izy ireo ny 1 septambra lasa teo. Tompona andraikitra ao amin'ny komuna Antsampandrano, ilay notoriana ary ny fanolana tamin'ny fianakaviana momba ny resaka tany. Nalamina ny Fokotany, tsy nalamina satria izay tompony, izy io nilaza voniko tompony dia sady nisy vavana nataony moa tamin'izay hoe mapeka mitoria lahy ray tory fa fitoria lahy very maina fotsiny ihany. Notafian'olona izahay ary mety olona maromaro satria sady mitorabato ireo no manapoaka basy ny ivelan'ny trano natorianay. Namepetra zany ny président Pokotany hoe tsy basy zany nipoaka tao. Ary zavatra mahagaga dia tsy namory fokon'olona toy n'le mahazatra isaky ny misy vohina mitranga eo an-tanàna na hatramina halatra koa na halatra katsaka aza. Amin'ireny fokon'olona afaka misininy zava-misy ny ponina manatra maso. Fa tamin'ity indray mitoraka ity zany dia nezahin'ny président Pokotany any an-toerana tsintsiniavina le zava-nitranga nefa sehoan-javatra miankina manaina. Efa nametraka ny fitoriana mifandray amin'ny fanafena ny fianakaviana ary tsy mbola misy toy izany hatreto. Tsy nahazona vaovao hatreto avy amin'ny mpitandro ny filaminana ny toerana. Tsy voalohany ny tranga iainan'ireo mponina any amin'ireo tany lavitra andriana toy izao ary miaina izany ihany koa ny eto andrenivohitra sy ny manodidina. Tao anatin'ny taona maro mirongatra trany tsy fandriampahalemana ary tsy mbola nahitana vahaolana sy fandraisana andraikitra entitra avy amin'ny fanjakana izany hatreto. Lafombaovao hafa kosa indray dia sehatra ilana fanatsarana ny fanondranana ny vokatra malagasy any amin'ny tsena iraisam-pirenena isan'izany tsena Eoropeana izay entitra amin'ny kalitao raha nambaran'ny masivoan'ny vondrona Eoropeana eto amin'ny tsika ny tsena Eoropeana izay mandray ny 570 isanjato ny vokatra malagasy. Fezora Valy. Ny taona 2024 mitentana 770 tapitrisa euro na 573 miliara ariary ny tetibidin'ny fanondranana ny vokatra malagasy makany Europa, izany hoe 570 ny fanondranana rehetra ataon'ny Madagasikara. Na izany aza nefa lesoka ilana fanarenana raha nambaran'ny masiovony ny vondrona Eoropeana ny fanatsarana ny kalitao sy ny fahaiza-manao ireo mpandraraha ara-barotra. Puis l'entrée en vigueur et l'application. Hatramin'nisy ny fifanaraha-piara-miasa ara-barotra sy ara-teo-karena APE niakatra ny fanondranana lamba kakao avy eto Madagasikara nakany Europa. Izany hoe afaka nanetsika ny toe-karena sy ny tondra fampandrosoana ny APE. Na izany aza nefa misy foana ny asa tanterahana indrindra amin'ny fampiakarana ny kalitaon'ny vokatra. Misy tokoa ny olana amin'ny lafin'ny teknika, ny certification sy ny sisa. Fantatsika tsara fa entitra dia entitra amin'izany ny tsena Eoropeana raha tiantsika ny sokafan'ny lalam-barotra hafa ao Europa. On connaît que les marchés européens est un marché exigeant. Raha ny fanazavana trandry miabo ny mizana ara-barotra raha ny fifandraisana amin'ny Europa, lesoka mila renina ihany koa nefa ny fanajana ny fenitra izay takin'ny tsena iraisam-pirenena. Satria 45% ny antsika ny exportation nefa importation antsika manao 20%. Donc positif zany ny balance commerciale. Zay ny tanjony, zay ny ilaina mba hoe manondra antsika mba misy tombontsoa amin'ireny accord izay soniavintsika reny. Ka ankehitriny zany mbola ho hatsaraina izay ahoana ny ahazoantsika le tena resaka norme satria izay norme zay ny tena ola antsika teo aloha ary zay ny antony voriana zao hatsaraina ny production satria raha vo afaka manondrana any amin'ny firenena Eoropeana reny tsika mazava ho azy fa misokatra ny tsena eran'izao tontolo zao. Raha tsy ahivina ny taona 2024 no niantombohan'ny fandaharana asa Procom na
programme d'appui à l'emploi et à l'intégration régionale na matsina valo tapitrisa euro ampiasaina ao anatin'ny 5 taona ho an'ny sehatra tsy miankina. Misy ihany koa ny 10 tapitrisa euro ampiasaina ao anatin'ny 5 taona izay tafiditra ao anatin'ny fandaharana asan'izy ireo PADER. Fanamafisana ny fahaiza-manao ny mpiasan'ny ministeran'ny varotra sy fanamorana ny lalam-barotra makany Eropa no ampiasana izany raha ny fanazavana. Nanomboka androany ary ahatra 2 andro ny atrikasa fifampidiniana fivorianan-jian'ny fahenina eo amin'ny vondrona Eropeanina sy ireo firenena Afrikanina 5 miara-miasa aminy ao anatin'ny fifanarahana ara-barotra APE na Accord de Partenariat Économique. Tontolon'ny kolotsaina kosa indray dia vitsy tsy manan-danja ny ivitoerana ara-kolotsaina eto Madagasikara antonindray tsy mampiroborobo ny kolotsaina malagasy singa izay mitondra amin'ny fampiroboroboana ny kolotsaina malagasy anefa izany raha ny fanazavana azo. Michel Aranarzona. Miisa 3 amin'ny ankapobeny ny fitoeran'ny kolotsaina eto an-drenivohitra IKM CMDLAC ary ny Tahalarariasina vitsy raha ampitaina amin'ireo fitoeran'ny kolotsaina any amin'ny firenena vahiny. Ny fananana azy ireny izay voalaza fa manampy sy tosika iray entina mampiroborobo sy mampahafantatra ny kolotsaina misy eo amin'ny firenena iray. Samy mahazava-dehibe ny fananana fitoerana kolotsaina aloha anankiray dia voalohany dia ny fampahafantarana sy fampahalalana bebe koa angamba ny kolotsaina malagasy misy ankehitriny. Izay dia anisan'ny hoe antom-pisiana anankiray lehibe. Dia ny olana mazava ho azy ny olana tsy maintsy misy eo amin'ny resaka hoe fanodonana fitoerana kolotsaina izany satria mazava azy fa ny kolotsaina eto amintsika somary tsy dia omen'ny olona lanjan'izay izy ny tena marina. Nefa ilay zavatra ilaina na eo amin'ny totsika hoe resaka fanabeazana fotsiny ary na resaka fampandrosoana. Ny fampandrosoana da toka hoe fampandrosoana maharitra io na ny fampandrosoana ny firenena tsy afaka miroso irery raha tsy misy ny kolotsaina. Etsy ankilany ho an'ny eto Madagasikara raha ny fanadihadiana natao tamin'ny iray amin'ireo fitoeran'ny kolotsaina ireo tsy mahazo tosika avy amin'ny fanjakana izy ireo fa amin'ny alalan'ny fitadiavam-bola manokana hatrany no antony mbola mampijoro azy ireo. Hatreto aloha izany hoe ny fomba hoentinay miolana zany dia amin'ny resaka tosika hoe takalotakalo no fomba hoentinay miolana zany fa zany akoha tsy manaka ny hoe mitady subvention. Iny ilaina foana zany izy ny tena marina hoentina hoe mampivoatra ny kolotsaina sy mampivoatra ihany koa ny fitoerana. Raha ny zava-misy hita sy tsikaritra amin'izao tsy hita mazava ny tosika omen'ny fanjakana na ihany koa ny asa entin'ny fanjakana amin'izay fampiroboroboana ny kolotsaina eto Madagasikara izay. Tsy hita mazava ihany koa fampiroboroboana entin'ireo mpanakanto izay zary lasa mangalatahaka ny ataony any ivelany fotsiny any. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia tafiditra ao anatin'ny fifanana olimpika ny taranja karaté do mahavelom-bolo. Ny mpikatroka sy ny mpitian'ity taranja ity niezaka manokana avy amin'ny komite olimpika sy ny federasiona. Marzona. Tsara ary mahavelom-bolo niezaka ataon'ny komite olimpika malagasy sy ny federasiona malagasy eo amin'ny karaté do amin'izao fotoana izao satria dia tafiditra ao anatin'ny olimpika ihany koa ny karaté do eto Madagasikara. Samba zany maneran-tany no nidiran'ity karaté malagasy ity eo amin'ny sehatra olimpika. Ny fandraisantsika eto Madagasikara dia tokony ho faly ngamba zany ny malagasy rehetra satria apetraky ny olona amin'ny toerana ambony zany ny karaté do malagasy ary miantso an'ireo any ambadika zany amin'ireo karaté sasany hoe izay tsy tafiditra ao anatin'ny karaté do malagasy fa misy ny fédération ny karaté do malagasy ary ny tanjana moa zany dia tanjan'ny komité olimpika malagasy dia ny atonga an'ireo atleta hanao jeux olympiques zany hoe amin'ny 2020 zany isika dia hita karaté malagasy raha qualifié izy ireo na amin'ny 2018 dia hita karaté tanora raha ohatra ka qualifié izy ireo. Tao aoriana izay dia nanao ny tombanezaka ihany koa ary nisy ny fampiofanana ireo enivo ny mpitsara sy ny mpitantana ikarana ao anatin'ny niveau 1 izay teo ambany ny fiahian'ny federasiona malagasy ho an'ny karaté do eto Madagasikara ary sambany ihany koa maneran-tany no nazahoantsika fa manana ny fahaiza-manao na ny expert international i Madagasikara amin'ny alalan'ny Andriana Ivomanana Solofony aina Barjon. Raha ny fampahifanana natao hatramin'izay moa zany dia voalohany indrindra tsy hay aloha ny saotra ny komité olimpika malagasy amin'ny fiaraha-masa akaiky sy matotra ary tena hita fa avy tanjavatra ary ampiova ny karaté malagasy. Ny ezahana ihany koa napita ny lalàna sasasasa izay tsy tokony ho ariny ny mpikatoka na mpitondra karaté.
ny vokatra zany sisa no andrasantsika eo anatin'izay sehatra iraisam-pirenena izay satria tsara izany miditra ao anatin'ny sehatra olimpika izany ny karaté-do malagasy amin'izao fotoana izao. Tontolon'ny kitra kosa indray dia any Espagne namiratra izy koa nandritry ny fionana teo amin'ny Real de Madrid sy Espanyol Barcelone. Fitin'izay lalao izay sy ny vokatra omaly tamin'ny Liga no entiny ionina saina aminao Arawary. baolina roa nampidiriny izy koa mpilalao Real Madrid nandritra ny fionany tamin'ny Espanyol Barcelone ao anatin'ny andro fafito eo amin'ny fifananana fiadiana izay ho tompon-dakan'ny Espagne natao tany amin'ny kianjan'ny Santiago Bernabeu omaly. Isa roa no ohatra arak'izany no nandresen'ny Real de Madrid any Espanyol Barcelone. Ankoatra ity lalao ity no montsany ny Villarreal tamin'ny isa 3 no tsy misy ihany koa ny Eibar. Niady ihany koa ny baolina teo amin'ny Valence sy Athletic Club. Ny famaliana ny fanafiana sy ny fampidiram-baolina, ny hafarany nivoaka nandresy tamin'ny isa 3-2 ny Valence. Nazava ihany koa ny fandresen'ny FC Barcelone any Las Palmas tamin'ny isa 3-0. Ny sarakady sahala 4-4 i Real Sociedad sy Betis Sevilla. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia mahery ny 50 ireo olona namony ny vokatry ny tifitra vararaka tao Las Vegas ny alady ifo alatsinainy teo. Lehilahy iray moa no nitifitra ireo olona anjatony maro nijery ny festival musique country tany an-toerany fandiniana amin'ny sariny France 24. Tifitra nahafatesan'olona maro indrindra tao Las Vegas ny alady ifo alatsinainy teo no nitranga ny tifitra nataon'olo tokana tany an-toerana nandritra ny fampisehoana festival musique country. Lehilahy 17 taona no nitifitra ireo vahoaka nanatrika amin'ny fampisehoana. Tena amriana faharoa amin'ny 30 ity lehilahy ity no nitifitra vararaka tsy niato. Raha ny antotanisa vozimaika mahery ny 50 isa ireo olona no maty vokatra izay, mahery ny 700 ireo naratra. Misy tamin'ireo naratra mafy no nahavy hatrany dia nalefa tany amin'ny toeram-pitsaboana ary mbola eo amin'ny dalam-pitsaboana mbola tsy fantatra ny ainy. Minitra vitsy tao aoriana io no nahatonga amin'ny mpitandro filaminana teny an-toerana. Fantatra fa tao aorian'ny fampitifirana tamin'ny sy mpitandro filaminana no maty ity lehilahy 17 taona ity. Fa no tena kosa ny nambara mpitandro filaminana ho nahafaty azy. Vehivavy 12 taona iray ihany koa no ahina ho ny ratsy kombakomba taminy. Navotsitra ity farany tao aorian'ny fanadihadiana natao taminy. Mitoetra ankoatra ny fanadihadiana mikasika ity tranga ity. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao misongadina tamin'ity alina ity. Voafeny aretina pesta hono eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana mitomby hatrana nefa ny isan'ireo matin'ny aretina pesta manerana ny nosy. Tseken'ny mponina any amin'ny faritra ny mety fanemorana ny fifidianana filoham-pirenena izay tokony atao amin'ny taona 2024 avy izao. Io no nivoatra nandritra ny fitetezam-paritra nataon'ny solombava-moaka mapara lany tao ambato finandrahana. Ary farany moa dia manomboka amin'ity taom-pianarana ity ny fitombon'ny volana ianaran'ireo mpianatra eny anivon'ireo sekoly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana ho an'ny mpandinika ny fiarahamonina tsy mifanaraka amin'ny pedagojika mpampianarana moa izany. Dia izay mamarina ny vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Nivavo. La couche moelle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narainoto ni fampalalamba ni argatami couche moelle fixe. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Narainoto ni fampalalamba ni argatami Soca Vitre. Soca Vitre, très sincèrement à votre service. Bonjour. Bonjour. Narainoto ni vaovao niaraka tamin'ny bonjour. Juantsika jiaby.